tena marina ity fanjakana tsitandalana ity e. Mamafy sy matanjaka ireo firenena any Eropa varatra, Azia atsimo antsinanana, ny fanajana lalàna sy ny fitsipim-piainana, ny tany kolokolo tena ambany ary ny asa sy ny famokarana. Tsy misy firenena mandroso izany kanefa miaina ao anatin'ny kaboraraka sy ny fandikan-dalàna ary kolokoly. Raha ireo no voatohitra dia hiena ho azy ny trafika isan-karazany, ny alatra, ny fipotoana tanin'olona, ny resaka mahitahita sy ny lavatanana any amin'ny fitsarana. Efa maro ireo firenena aty Afrika no tonga saina amin'izany ka nanova fomba famindra sy tena nanitsy mihitsy ny fomba fiasa. Hita ho lasan'ny songadiny izy ireo na dia mety hoe mbola misy ampahany ny fahantrana ihany aza hita ao aminy. Fa ny tsapa aloha dia mivoatra ry zareo, ohatra hoe i Rwanda, ny Etiopia, Kenya, Ghana, Senegal, na sa ary nahavita nanao dingana lehibe izy ireo nitondra fanitsipita tanana tany amin'ny sehatra rehetra tao amin'ny firenena. Raha toy Madagasikara sy ny Malagasy izany ka te hivoaka ao amina fiainana tsara kokoa noho izao fahoriana iainana isan'andro izao, dia misy ny fanovana fomba fisainana, fomba fiasa, fomba fijery tsy maintsy atao. Ny rehetra no mila manao anio, izany hoe ny mpitondra, ny vahoaka, ny mpiasa mpanjakana, ny mpiasa misehatra tsy miankina, mpitandro ny filaminana, ny olom-pirenena rehetra. Ny zava-misy anefa mbola lavitra ny afo ny kitay raha ny eto amintsika. Podongerona atrano no ataon'ireo milaza azo mpitondra. Misy ministra amperinasa mpiasa fitaovam-panjakana mba anaovana fampielezan-kevitra sady satria mihevitra ny rotsaka ho fidiana. Dia olona tsy mpanara-dalàna toy izany ve no mendrika atao hoe solombavam-bahoaka? Mbola vao olom-boatendry aza toy ireny ny toetra, maika fa hoe voafidim-bahoaka. Tsy andeha daholo izay azo alefa rehetra satria manana zo tsy azo enjehina. Betetika politika loatra ao anatina tsy fanaran-dalàna ka ny fiainam-bahoaka no atao atsirambina. Hoy indrindra mantsy ny filoha Marikaravalomanana manoana izany hoe: ny tsy mbola famoahana ireo didim-panjakana manazava amin'ny atsipirihany mikasika ny fifidianana zay ho solombavam-bahoaka atao amin'ny 25 Mai ho avy zao. Averiko tsara indray zay satria be da be aminareo tsy mahalala an'ilay izy. Anisan'izany tsy fandaran-dalàna sy mpapaika politika maloto ataon'ny fitondrana ankehitriny zany a ny tsy mbola famoahana ny didim-panjakana manazava amin'ny atsipirihany mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka atao amin'ny 25 ny volana Mai zao. Mbola misy pitsipitsiny io. Ahoana ny fomba hividianana ny solombavam-bahoaka? Firy ny isan'ny solombavam-bahoaka marina ho vidiana? Ary ireo circonscription na district ireo ve tenin'ireo no izy? Misy paipaikady efa fantatra zareo miloha fa tsy hampahafantatra antsika. Minoana ireo fa misy zany any matoa milaza zany maheno a mahita. Dia noho izany zany a ianareo depute zay efa depute amin'izao fotoana zao a aza manantena ireo fa hitovy io. Amin'izao roa herinandro mialohan'ny fametrahana ny atao tantaratasy filatsako hovidiana dia tsy mbola fantatra ny isan'ny depute hovidiana, tsy mbola fantatra ny fampifidianana ary tsy mbola fantatra ny fomba fifidianana ireo depute ireo. Movy izy ireo ataony le hoe anankiray de zay majorité zay manana liste eo natao sa ataony tokony mihitsy hoe zaraina aloha ny depute amin'ny toerana anankiray. Fantatra ireo ve zany? Matoa milaza zany zareo mpiaraka reo milaza satria nahoana miraina amintsika koa ireo noho zany aza matahotra zareo fa manana namana koa tsika. Ah dia miantso anareo ary sy misaotra anareo sahady mampafantatra anay izany. Tena miraina amintsika ireo. Misy dia misy mandray an'ilay la jeune pasteur teo le mihevitra fa hoe aa zay dia mitory ny zava-marina nefa zavatra fa neny ampadika. Fa misy tena milaza ny zava-maro hoe ianareo dia ho arebireby ndreo fotsiny fa izy efa malala sady efa ela milaza hoe zao no ataontsika boriborytany zao, zao no ataontsika zao fa tsy nampahafantarina anareo zany fa amin'ny fotoana farany mba tsy hafahanareo miomana. Zay ny zava-misy. Mazava izany lalovina ny fiainam-bahoaka sy ny zom-bahoaka mba hiazonana fahefana. Ny olombelona no arena voalohany ao amina firenena iray ka rehefa io olombelona io no mahalala tsara ny tokony ataony dia izay ilay hoe fiarahamonina mirindra. Ny eto amintsika nefa taofanahinin'ny mpitondra ny anafina ny marina manoloana ny vahoaka malagasy ny mpanao politika mpifanandrina mba hahafahana manao fanambakana amina fandikan-dalàna itazoma-pahefana. Misy dingana tsy maintsy arahina vao ho tanteraka ny fandroana fa tsy hoe
ao anatin'andray mpimaso kosa aloha dia ho vita ny fanovany. Mila alamina ny fiarahamonina, ampiakarina ny faharo-piainan'ny vahoaka, ampidirina tsikelikely any amin'ny sehatra ara-dalàna ireo nampianarina sy nozarina ho gaboraraka. Ny fanjakana sy ireo milaza azo ho mpitondra ny tokony anara-dalàna voalohany tsy ampiseho fa tsy manao izay afetsena izany. Misy fanentanana fanabeazana, fampahafantarana tsy maintsy atao ho an'ny olom-pirenena ary tsy vitany hoe anaovana dokam-barotra sy fanentanana manokana amin'ireo ainy vakijery ilay izy, fa tena mila mitety vohitra mihitsy mba ihoana mivantana amin'ny vahoaka ny manampahefana mpitantana. Fa raha manohy an'izao zava-misy iainan'izao aloha ny eto Madagasikara, dia efa azo antoka fa mbola ahantra kokoa noho izao indray afaka dimy taona. Dia ho hiatrany ny fanazavana hoe koa manao antso avy aminareo ankehitriny amin'ny anaran'ny vondrona firaisankina mba amoahana aingana dia aingana ireo didim-panjakana manazava ny fizotran'ny fifidianana depute zay ho atao amin'ny 25 ny volana May ho avy zao. Manao antso avy aminareo ihany ko aho ny ampitsarana ireo milaza fa mpitondra fanjakana sarotsaran'ireo tsika tsy manaiky andreo satria tsika lazay mitsipaka tanteraka le fifidiana tamin'ny 5 ny volana novambra ary mitsipaka ihany keo ny voka mpifidianana iny. Noho izany a zay mikarakara sy mikirakira ny fifidianana ho avy eo dia responsabilité ny zavatra mitranga eto Madagasikara. Manao antso avo aho ia aminareo mba hampitsahatra ny fampiasana ny fitaovam-panjakana, ny olom-panjakana, ny volam-panjakana ary ny fahefa-panjakana. Tena ampiasain-dreo izy, soloany daholo zay tiany soloany reo sy fokontanireo mba manohatra ihany ny olona afaka manohatra ny basy ny eo ampelatanany ve reo maramiloha ataondrareo fitaovana. Mazava izany ny tsapa dia fitondram-panjakana sempotra no misy tiako harem-pirenena mandohalika ary vahoaka reraka, dia tahaka izany foana ny fomba firesaka mandritra ny dimy taona mifanesy hoe anarina ny savorovoro anefa inina volena mba tsy hahafahan'ny hafa mitondra fandrosoana ho an'ny firenena. Ny fahaiza-mandamina no enti-miady, ny fitondram-panjakana no mila mametraka izay fahaiza-mandamina enti-miady ho an'ny fampandrosoana izany, ka maneo fa mpandamina sy mpandrindra manao izay ampiarana ny lalàna. Ka rehefa ireo no manaiky na sanatria manao mihitsy ny gaboraraka, dia inona moa izany no antony fa ravan-tsena. Sarotra ny ampianatra ny vahoaka kanefa ireo mpitondra tokony ho fitaratra, anome ny ohatra tsara mihitsy no manondrana sy tsy toteny intsony any ka malena amin'izay asa rehetra atao ny vahoaka. Fa ahoana marina? Ahoana marina?